anisan'ny amanana mampiasaina ny vahoaka malagasy dia mba anatokantrano vako, anatokantrano ara-dalàna, anatokantrano modely eo amin'ny mpiara-monina ary indrindra zany a mba ho rerian'ny firenena fa malagasy dia mbola anafahendrena. Ny antony manaovana ilay izy a eto tsy tapaheran'ny kommunea hoe be dia be ny mbola tsy misoram-panambadiana dia hoe faramifanana ataoro dia ataontsika mba hitoana ny olona anatanterana izay mariazy miara misorosana. Ny olona mivantona atao teo zany a dia dimy amin'ny efapolo mivady dia mitondra izy a vavolombelona roaty dia izay ley izy irina dia hoe mba hitany zay mbola tsy nanao a dia irina ary fa ny kommuna Antananarivo renivohitra amin'ny arabaravonana le hoe somona malagasy dia misokatra mbano malagasy zanatra tanyzany tolobitany voalohany olona anao ity karaha tsy